Kilasy tompoko vavy ankafaliana no ara-banantsika rehetra rasainam-panajana ianao anaraka ny gasy mafoaka eto amin'ny televiziona malagasy. Ny vahintsika androany dia dokotera veterinera izay isan'ny mpikaroka eo anivon'ny Fofifa dia tsy iza fa dokotera Razananoro Eline. Dokotera Razananoro Eline dia isan'ireo delegasiona malagasy nasain'ny ILRI manokana niaraka amin'ireo teknisiana marobe nanao fitsidiana tany Kenya Nairobi tamin'ny 27 ny volana Jona lasa teo ary nigadona teto an-tanindrazana ny 4 ny volana Jolay. Ny ILRI moa dia ivitoerana iraisam-pirenena momba ny fiompiana, izany hoe ivitoerana lehibe izy io any Kenya any ary manana fahaiza-manao manokana momba an'izany sehampiariana fiompiana izany. Nakatraiky efa tany ny delegasiona malagasy tao anatin'ny herinandro nijery ny valatahaka, ny fomba fahambolena villa ho an'ny biby fiompy io nisy ihany koa ny fitsidiana laboratoire ary indrindra ny fifanakalozana teo amin'ireo manam-pahaizana Keniana sy ny teknisiana malagasy ary ireo manam-pahefana malagasy moa zany nijerena hoe inona no tondrozotra momba ny fiompiana entina anatsarana ny sehampiariana io eto amintsika. Ny akon'ireo dian'ireo delegasiona malagasy tany Kenya Nairobi tany amin'ny ivitoerany ILRI tany Kenya no arahantsika ato anatin'ny fandaharana ary ihany koa ny fomba fahitandry dokotera Razananoro Eline an'izay dian'izay ahoana no hoe entina anatsarana ny fiompiana miaraka amin'ny fiaraha-miasa amin'ireo mpiompy eto amintsika mitondra inona ho an'ny mpiompy eto Madagasikara, ny voka-pikarohana ahoana no fanatanterana ny fiaraha-miasa ny 3P, ny fanjakana, ny teknisiana, ny tsy miankina ary ny mpiompy. Ny andindin'izay no entinay aminao androany ato anatin'ny gasy mafoaka. Izy no Razananoro Eline, docteur vétérinaire, mpikaroka eo anivon'ny Fofifa, manam-pahaizana manokana momba ny famokarana ronono. Moi, c'est Eline Razananoro. Je suis vétérinaire de formation. Je travaille en partenariat avec ILRI et Fofifa DRZVP. Et actuellement, on est à Nairobi pour faire une visite d'échange et aussi pour améliorer tout ce que Madagascar a déjà comme adoption des technologies. Mais pour renforcer cette capacité-là, c'était vraiment mieux de confronter, de comparer et d'ajouter avec les nouvelles technologies ici à Nairobi. Iray amin'ireo teknisiana malagasy nitsidika ny ivitoeram-pikarohana iraisam-pirenena momba ny fiompiana na ny ILRI tany Nairobi, Kenya, dokotera Razananoro Eline. Fa inona marina moa ny ILRI? Ny ILRI moa zany teny fanafoezana ny teny anglisy izy io International Livestock Research Institute dia arak'izay ivitoerana iray zany izy io manao resaka fikarohana mikasika ny fiompiana, ivitoerana iraisam-pirenena dia manana ny foibeny zany izy any Kenya Nairobi sy any Addis Abeba Ethiopia fa manana toerana maro iasana koa izy eran-tany ohatra hoe faritra any Dakar any Sénégal, any Tanzania misy, any faritra Inde ihany koa misy misy toerana hafa maro be fa ny teto amintsika moa zany izy dia nanomboka ny asa atao hoe taona maromaro zay tao anatin'ny projet FSRP dia miasa bebe kokoa zany amin'ny resaka fikarohana mikasika ny sakafom-biby aloha zany ataony anatin'izay miara-miasa akaiky amin'ny ireo ivitoeram-pikarohana ohatran'ny FEFAMANOR, ny Fofifa, ny ministera sy ireo sehatra hafa maro misehatra anatin'izay sakafom-biby izay. Dia anisan'ny asa nataony koa moa zany teto Madagasikara ny fanjafetana ny livestock master plan izay atao hoe tondrozotra zany lehibe mikasika ny fiompiana. Tamin'ny 27 volana Jona lasa teo no tonga tany Kenya ny delegasiona malagasy ary nigadona teto an-tanindrazana tamin'ny 4 ny volana Jolay 2024 lasa teo. Nahitana ny avy amin'ny ministeran'ny fiompiana, ny mpikaroka avy amin'ny ivitoerana nasionaly ary ny avy amin'ny tetikasa FSRP. Zavatra voalohany azo resahana angamba aloha dia mikasika ny
World Food Prize. Zay anisan'ny nandraisana anjara fitenenana taty efa mataonany tamin'ny ministèran'ny fiompiana satria ny ILRI dia anisan'ny namolavolany plan directeur ny fiompiana any Madagasikara miaraka tamin'izany ministèra zany ary anisan'ny fitoerana manana ny maha izy azy amin'ny resaka fikarohana sy fanatsarana ny vokatry ny fiompiana satria dia ivitoerana natokana mihitsy ho an'ny fiompiana dia manana ny toerana maha izy azy manana vokatra tsara. Maintenant que nous avons le plan en main, il y a des différents axes, par exemple la santé animale, l'amélioration génétique, la filière laitière, le petit ruminant. Nous avons toutes ces opportunités-là sur la table et il nous faudra maintenant nous engager. Je vais également remercier le ministre pour sa visite ici au Kenya, d'abord pour le World Food Prize Foundation, le Dialogue Next. Il a participé de manière très éloquente et de manière très positive dans ce dialogue. Et nous sommes aussi au deuxième jour de sa visite dans le Kenya plus grand. Et le symposium que nous avons eu aujourd'hui a occasionné beaucoup de discussions, à la fin desquelles nous avons identifié des points sur lesquels nous allons travailler sur les 12 prochains mois. Mananahitra ikefa amin'ny fitantanana ny sakafom-biby sy ny fanatsarana ny fiompiana ny ILRI. Azo atao tsara ny mampiatra izany ho antsika eto Madagasikara. Ny atondia sy ny fotoana tamin'ny 20 Jona ka hatramin'ny 4 Jolay izay ny tany ny antony tena nandehanana dia mba hampiakatra ny fahalalana izay ananana mba hoentina hampiroboroboana ny fiompiana dia ho ampiarina eto amintsika izay fahalalana izay. Na dia hoe herinandro monja aza ny fitsidiana natao tany ivelan'ny nosy dia feno fandaharam-potoanan'ireo délégationna malagasy tany Kenya. Ny 3 andro voalohany dia natokana ho fitsidiana ny fitoerany ILRI. Ny andro voalohany dia teo mifandraisan'ireo partenaires scientifiques na hoe mpiara-miasa ara-scientifique teo anivon'ny ILRI dia nanao ny visite rehetra sy ny présentation ny zava-misy ny fikarohana eo amin'ny toeram-pikarohana zareo dia nanitsidika ireo laboratoire rehetra izay eo an'ny fiompiana dia teo ny fitsirihana sakafom-biby eo ihany koa ny fitsirihana ireo karazana aretina mety ho hita na microbe mety ho hita ao anatin'ny sakafom-biby izay, ny mycotoxine rehetra ao anatin'izany ny aflatoxine. Izay aloha no nataona ny andro voalohany. Ny andro faharoa dia tena nitatra hatrany ny fahalalana izay nomen zareo satria nandeha indray zahay nanao visite ny Carlo io dia institut anankiray mikaroka momba ny ronono ary dia tena mirafitra tokoa ny zareo ny zavatra ao anatin'izay hoe fikarohana zay mipetrapetraka tsara isaky ny sokajim-biby ny zavatra rehetra izay karohana. Ny andro fahatelo dia mbola tsy mitsahatra teo ihany zahay fa nikaroka indray ny zavatra rehetra nisy teny amin'ny station de recherche atao hoe Kapiti io dia toerana anankiray anaovan'ny ILRI fametrapetrahana an'ireo andrana rehetra izay ataony zany dia momba ny omby izay misy any amin'izareo ny kijana sy ny zava-maniry rehetra ary misy faune sauvage koa ao anatin'izay ataon'zareo fikarohana. Isan'ny nanaitra ny Madame Hajarandriamalala, tompon'andraikitra amin'ny fampiroboroboana ny fiompiana omby sy ny ondry amanosy eo anivon'ny ministera ny fiompiana ny fisian'ny vala tahaka lehibe izay an'ny ILRI tany Kenya. Tena zava-dehibe tamiko taona zany dia nitsidika an'ilay toerana fanaovana vala tahaka ny fitenintsika anazy na ny site de démonstration fambolena culture fourragère zany na ny fambolena villa. Dia io zany no tena nahavarianay tany ery satria misy karazana villa be da be zany hita tao izay azo hoentina zany sy azo ampiarina sy ny fambolena anazy eto Madagasikara. Ny antony ny ambolena villa moa zany dia mazava ho azy fa atao foto-tsakafo an'ireo biby izay mamadika eo tao sisitsika na hoe ruminant dia tafiditra ao anatin'izay zany ny omby sy ny ondry amanosy. Dia nitsidika ny centre atao hoe Carlo zay. Dia io centre Carlo io natao ho fampianarana an'ireo mpiompy satria ao anatin'io centre io zany mibetsaka zany ny biby ompiana ao. Nitsidika zany zahay vala tahaka izay eo amin'ny
85 ara eo le izy dia sady tondrahana zany io vilona io a nefa mahavoky omby anaky enina. Ny aty amintsika zany raha ohatra ka hoe iompiomby vavy be ronono a dia omena torohevitra zany ny mpiompy ery hoe tsy maintsy manana velaran-tany eo amin'ny 90 ara zany tsika na hoe 0,90 hektara eo a ahafahana mamoky omby anankiray. Nefa ny zareo zany tany a 96 ara zany a dia mahavoky an'izay omby anakenina izay a ary tsy mampiasa provende mihitsy izy zany fa tena io vily io fotsiny zany no amikisany an'ireo omby enin'ireo. Dia ankoatran'izay moa zany a nanao ny démonstration zany zareo ery hoe ny tain'omby eo amin'ny olonay ferme io a anaovany zareo biogaz a dia mamatsy ny herinaratra eo amin'ny toerana ihany. Tsy afaka misaraka amin'ny fiompiana ny météo satria singa iray ilain'ny mpiompy amin'ny fambolena vilona sy amin'ny fiompiana ny antotam-baovao avy amin'ny mpaminaviana ny toetrandro. Amin'ny ankapobeny dia ny météo dia tafiditra ao anatin'ny intrant anankiray amin'ny fiompiana mitovy amin'ny sakafo ihany koa zany ny resaka météo. Dia raha ny hitanay tany amin'ny Nairobi dia ny zareo tena efa miasa be mihitsy zany ny resaka famantarana ny toetrandro. Raha totam-baovao mahakasika famantarana toetrandro zany ny zareo tena efa miasa amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra amin'ny resaka fitantanana amin'ny fiompiana. Voalohany indrindra ohatra hoe ny resaka fitantanana ny loza. Ny hitanay zao tany amin'ny station any Kapity, station de recherche ny hitany Kapity dia mampiasa vinavina ao anatin'ny 3 volana izareo hijery zareo hoe mety hisy ahitany ve anao ahoana zany ny famokarana sakafom-biby, ny famokarana vilona. Dia arakarak'izay no andaminan zareo ny fitantanan zareo an'ilay sakafom-biby hoe ohatry ny ahoana mety ho vokatra ho azo. Afaka andraisina fepetra amin'ny fiarovana ny biby fiompy ihany koa ny météo ary rafitra efa milamina tsara ny andrzareo Keniana izay hitan'ireo malagasy teto amin'ny station any Kapity. Raha vinavinaina hoe hisy tondra-drano dia mandray fanapahan-kevitra zareo amin'ny fiarovana ny biby hoe inona ny fanapahan-kevitra iarovana ny biby mba sy ny fandaminana ny resaka fanaparitana le rano amin'ilay tondra-drano. Ohatra ray zay. Nahaliana ireo délégationna malagasy ihany koa ny fifandraisana amin'ny mpiompy sy ny fanjakana ary ireo mpikaroka sientifika eo anivony Ilry. Dia hitanay ihany koa zao tany amin'ilay centre de recherche mahakasika ny ronono dia zareo mifandray amin'ny tatsa amin'ny alalana SMS ohatra izy dia manome torohevitra amin'ny tatsa miainga amin'ny vinavina avoakany sampana famantarana ny toetrandro any Kenya ampiarahan zareo amin'ny fahalalan zareo alefany amin'ny mpamokatra ronono hoe amin'ny fotoana inona no mety efa afaka mamboly forazy amin'izay ry zareo. Ohatra ihany moa zany izay. Azo ampiarina tsara eto Madagasikara ny traikefa hita tany Kenya. Raha ny fampiarana azy eto Madagasikara dia izay mihitsy moa ny antondianay tany hijery hoe tahaka ny ahoana ny zavatra azo raisina any Kenya, ny lesona azo raisina dia afaka ampiarina eto Madagasikara. Dia ny alohan'ny dianay nakany Kenya dia efa nanao fiofanana voalohany izahay miaraka amin'ny Ilry mahakasika ny hoe famokarana totam-baovao mahakasika ny toetrandro izay afaka ampiasany ireo mpiompy. Dia ao anatin'izay zany dia misy vokatra anankiroa efa eo an-dalam-panombohana fanaovana azy izahay dia ny ray mahakasika ny hoe bulletin agrométéorologique fa ho an'ny fiompiana ilay izy. Dia misy ihany koa ilay Agdata Hub izay rahana amin'ny Ilry no anaovana azy. Ankoatra ny fikirakirana ny antotanisany météo amin'ny fanatsarana ny fiompiana dia efa mampiasa ireo voka-pikaroana sientifika ihany koa ry zareo Keniana amin'ny fampiroboroboana ny fiompiana. Eo ohatra ny fijerena ny rasy na fanatsarana ny rasy ho tsara kokoa. Eo ihany koa ny fitsiriana ny aretin'ny biby. Miompy zareo ondry amanosy izay zareo ihany moa zany no manao ny fifantenana ahafahany zany manana rasy tsara. Dia miompy kisory zareo miompy akory zareo dia ny akohany zareo zany ny zahana hoe ho rasy izay ahafahana zany miompy anazy eny amin'ny mpiompy. Zany hoe tsy lay tena ataontsika hoe fiompiana noatsaraina fa azo atao tsara zany mitondra n'ilay fiompiana koa eny amin'ireo mpiompy. Maro ny lesona tsara hita tany Nairobi nandritra ny fitsidiana natao, ao ohatra ny resaka innovation, ny resaka lafiny teknika,
na ihany koa ny fomba fiasa. Amin'ny maha vétérinaire ny tena dia ny zavatra afaka nitsoahana tany dia maro eo ny teknika innovation sy ny zavatra rehetra afaka ampiarina ozy teo fa eo ihany koa ny fahafantarana nireo structuration izay misy any amin'ny toerana efa mandroso, izany hoe ny anjareo zao raha ao anatin'ny fiompiana dia tena mifandray tsara ny gouvernement ny fikarohana ary ny mpiompy mpamokatra, izany hoe ny vokatra rehetra azo amin'ny fikarohana dia miverina any amin'ny gouvernement ary ampiarin'ireo mpamokatra, izany hoe tena mirindra tsara zany zareo famokarana tsy hoe mandeha irery ny mpiompy fa eo ny appui avy aty amin'ny technicienne dia eo ihany koa ny fanohanana ara-panjakana. Azo taterana ve zany eto amintsika? Ie, manana ny moyen rehetra isika, ananantsika ny atoa zany hoe afaka tanterahantsika, mana technicienne tsika, manana tany, manana ireo zavatra akora rehetra efa misy, noho izany tokony tsy ho sakana mihitsy. Ny tena ny impressionné ana le toerana aloha efa tena mandroso ary efa tena voafehindry zareo tsara mihitsy zany ny teknika. Ny teknika izay hitanay tany zany azo ampiarina daholo fa hoe anjaran'ny mpiompintsika fotsiny zany no mifeha an'ilay teknika sy mampiatra an'ilay izy amin'ny tena izy. Matetika manko tsika zany ery roatra zany tsika zany ny mpiompintsika zany raha ohatra hoe hotoroana hevitra dia tsy manaraka izy zany raha tsy mahita. Dikan'izany zany mahita ny hafa mandeha izy zany zay vao hoe zay koa vao andeha akatahaka, nefa rehefa toroana hevitra izy zany tsy manaraka an'iny aloha, dia nefa ny endry keniana zany rehefa misy zavatra hita fa mandeha dia manaraka an'iny daholo zany ny mpiompy rehetra. Rafitra efa mipetraka mihitsy rafitra efa mipetraka efa tena efa mirindra tsara mihitsy zany ny anazy ny rafitra. Fa nanamarika ny herinandron'ireo teknisiana malagasy tany Kenya ny fitsidiana ny kooperativa mpamokatra ronono. Nitsidika kooperativa zahay, kooperativa mpamokatra ronono dia io kooperativa mpamokatra ronono io zany no mamatsy toeram-panodinana ronono anankiray. Dia ny kooperativa zany ny endry zareo ihany ny tena efa mitantana anazy ary efa tena mihodina, ary rehefa tena hoe samy manaraka fepetra sy samy manara-dalàna zany le olona dia tena mandeha sy mihodina tsara zany ny kooperativa ary mahavelo tena. Zay zany ny zavatra tena hitako tany. Dia ankoatran'izay moa zany ery hoe zareo zany na dia toerana maina na mangatsika dia mahavokatra foana izy zany, ary ny azy moa zany ny rano misy foana. Zay moa zany ny tena hitako hoe nahaliana tany. Efa lasa lavitra ny kooperativa ho an'ny zareo keniana, na dia misy aza nefa ny elanelana eo amin'ny rotonta dia misy ny adaptation izay azo atao tsara ho an'ny Madagasikara. Ama ingénieur de recherche azo ampiarina eto amintsika izy mety hoe tsy hitovy tanteraka amin'ny tany Kenya fa mety hoe misy zavatra miova mihoatra ny tany amin'izareo satria mety tsy misy mety eo ny tsy fitoviana eo amin'ireo mpiompy any Kenya sy mpiompy aty amintsika, eo ihany koa ny tsy fitoviana amin'ny fahefana manao ohatra ny fitaovana ananana sy ny vola ampiasaina, fa nefa tsy midika zany akory tsy atao saka zany fa afaka foana manao ny adaptation. Ary ny anaovana anazy dia hoe alefa tsikelikely, tsy tonga zany dia anangana tonga dia zavatra ngeza be dia avy eo tsy mety fa alefa tsikelikely dia ho atsaraina tsikelikely ilay izy. Mba ahafahana miroso amin'ny fanatsarana ny fiompiana ty Madagasikara dia nisy ny table ronde nentina ny fanakalozan-kevitra, ny jerena izay fampiarana ny lesona hita tany Kenya ary namaritana ireo laharam-pahamehana ho an'ny Madagasikara. Nisy ny fahatongavan'ny délégation malagasy tamin'ny andro fahefatra izay nidiniana ny hoe inavy ireo zavatra azo tsoahana tamin'ny zavatra anatrehana tany nandritra ny andro herinandro mba ahafahana manatsara ny zava-misy eto an-toerana momba ny fiompiana. Dia nandinika zany zahay ary niaraka namoaka ny atao hoe feuille de route na hoe lamina rehetra ahafahana mampandrosa ny tontolo fiompiana eto Madagasikara. Ny hetsika tao aorianan'izay angamba dia momba ny teknika kokoa, zany hoe famorina na technicienne izay tena hiasa ao anatin'ilay feuille de route napetraka hoe inona avy tsara amin'ny atsipiriany ny tena tokony ho apetrapetraka sy araka ny fahitana mivantana n'ilay zavatra nisy dia inona ireo zavatra afaka adaptena na hoe ampiarina eto amintsika. Tena tsara ny fiaraha-midinika farany satria nahafahana namoaka an'izay feuille de route izay, satria feuille de route io zany dia mandrakitra hoe inona ny urgent,
inona tena maika ho antsika malagasy amin'ny resaka fiompiana aiza kokoa ny système tokony hiasana voalohany ary inona ilay sokajim-biby afaka tonga dia ho ampiroborobotsika teo moa zany ny fanohanan'ny gouvernement zany hoe ny araky ny fahafantarana hoe ity ny priorité na hoe zavatra tokony atao voalohany dia arak'izay no nitondrana anazy. Anisan'izany ohatra ny hoe fampiakarana ny lanja sy ny lenta ny ondry amanosy mba ahafahantsika manondrana ireo vokatra misy eto amintsika dia manampy ny fidiram-bolan'ny mpiompy. Tao anatin'ny délégation malagasy ihany koa ny SOC na ny service officiel de contrôle de semences et matériel végétal. Akoatran'ilay hoe tena asany SOC andavanandro izay manodidina ny resaka fitsirihana sy fanamarinana ny masomboly eto Madagasikara zany dia raha le tena resaka manodidina ny masomboly le recherche ataon'ireo manodidina ny masomboly famokarana ho ana sakafom-biby zany na vilona io na mety hoe voan-javatra ahafahana manao sakafom-biby ohatra hoe soja, katsaka, mangahazo ireny tena mahaliana tokoa satria tena hoe fototra ahafahana mampandroso an'ilay famokarana eo amin'ny lafin'ny fiompiana zany ilay fananana sakafom-biby ara-dalàna. Sakafom-biby izay mifototra indrindra amin'ny resaka fourrage ohatra ho an'ny omby sy ho an'ny osy sy ondry ireny. Ny masomboly vokarina eto Madagasikara raha hiditra ao anatin'ilay hoe contrôle certification izy dia tsy maintsy ampidirina ao anatin'ilay catalogue national des espèces et variétés na ohatra hoe na CNEV zany tsy maintsy ampidirina ao anatiny zany izay ny vao afaka amokarana masomboly certifié eto Madagasikara. Dia misy étape zany ao idiran'ny SOC ao anatin'ilay antsoina hoe homologation des variétés na fankatoavana ny karazam-boly moa raha adika teny gasy tsotsotra ilay izy. Dia eo zany aloha anankiray idiran'ny SOC. Rehefa vita izay dia tafiditra ao anatiny ihany koa ilay resaka fitsirihana sy fanamarinana an'ilay masomboly rehefa avy eo. Ny fitsirihana sy ny fanamarinana no hoe contrôle certification dia garantira ny kaliton'ilay masomboly zany. Zay ny tena ataonay satria misy certificat mihitsy avoaka par rapport amin'izay. Misy arahana hatreny an-tsaly voly dia mbola tsirihana ary ato amin'ny laboratoire anay. Dia misy certificat mivoaka hoe manaraka norme avy eo sa tsy manaraka. Zany hoe tena qualité zany no jerena ao anatin'ilay izy mba ahafahan'ilay mpamokatra vilona na mpamokatra karazan-java-maniry hafa ampiasaina ao anatina sakafom-biby manana production tsara ao anatin'ilay zavatra ataony. Tsika ve efa manana hoe tantsaha-mpamokatra ataoko hoe sakafom-biby ohatran'ny hoe vilona zany efa homologué amin'izao tsika miresaka izao? Tsika aloha zany efa manana karazana masomboly vilona efa homologué efa misy eto. Efatra angambany izay no anaty catalogue ao ary ny tantsaha-mpamokatra masomboly vilona koa efa misy satria efa nisy fiara-miasa niaraka tamin'ny MDB sy ny tetikasa profilé zay zany dia efa nametraka maromaro ihany zay ao anatina région 3 na 4 eo izay tena misehatra ao anatin'ny resaka ronono. Efa misy maromaro ihany azo tonga dia iarahana miasa zany. Dia ankoatr'izay moa ao anatin'ilay tetikasa ty mbola afaka mampitombo zany ireo isan'ny mpamokatra masomboly vilona ireo, zany hoe mbola afaka miforme zany misy ligne d'activité an'izay ao tanatin'ny tetikasa dia afaka atao zay. Eto am-pamaranana angamba dia tsy hainy tsy hisaotra ny ILRI tamin'ilay visite izay natao tany Kenya satria tena nahafahana nahita zavatra vaovao zany ary nahafahana nakatraikefa koa amin'ny lafin'ny resaka fiompiana na resaka teknikan'ny fiompiana tsotra na tena hoe any amin'ny resaka masomboly tena isaorana be dia be. Fandraisana nafinaritra ambiance koa nafinaritra dia tena isaorana be dia be fa na ny organisation natao ary dia tena hoe lamina daholo. Dia farany angamba hoe mirary ny tohizan'ny fiara-miasa ary mba ompitsika ao anatin'ilay fampandrosoana ny tontolon'ny fiompiana eto Madagasikara.
mila mirahina isika izay mitarika ireo mpiompy ireo tsy avela andeha irery zareo fa mila atsika izy amin'ny satria efa mandroso amin'izao ka ilaina teknôlôjia ny innovation sy ny fandrandrana avy aty amintsika mba ahafahan'zareo miroborobo kokoa. Makasitraka anao nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany teto amin'ny televiziona malagasy. Alohan'ny isa rahantsika dia andeha hojerentsika hoe inona no lesona azo raisina tamin'ny fiainan'ny Razananoro Eline tamin'ny diandreo délégationna malagasy tany amin'ny ivitoerana Ilry tany Kenya na Europy. Ny lesona azo tsoahana rehefa misy dimaka ny ivelan'ny sala amin'ireny dia sofianatra io ny fomba fitenintsika malagasy ka na ho an'ny fanjakana io na ho an'ny teknisiana na ho antsika mpiompy ihany koa zava-dehibe voalohany dia ny fanovana toe-tsaina, ny fananana finiavana hoe andeha ampivoatra an'ity sy ampiariana fiompiana ity na ny fomba fiasa zany na ny fomba fanaovana ny teknika zany hoe fandraisana ny voka-pikaroandreo teknisiana ampiarina eny amin'ny fiompiana dia tompon'andraikitra ny tsirairay dia izay no ahafahana mampandroso ny Madagasikara. Dia mankasitraka antsika rehetra nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany manome fotoananao indray ny ekipan'ny Gasy Mafoaka amin'ny heriny anito izao mametraka ny veloma finaritra tompoky lasy tompoky vavy.